Zazakely ika hoe mahery ao aminy ny manitra omeny harena, zava-mahagaga no ataony. Tandavaka nankariny niantorake mantsandriny moderako mandrakizay hoiraiko. Manao ahoana Lala Brun? Noana be zao Lala Brun io e. Ireto an misy mofo gasy anankiroa nentiko. Nomen'ny mamany mofo gasy anankiefatra dia efa laniko ny roa fa omeko an'i Lala Brun ny roa. Fa za andeha hiety atsy amin'ny Zilibe. Fantarin'i Lala Brun ve Zilibe? Zilibe tsy ananona etsy izy mba nety. Fa za mivavaka ao amin'ny Lala Brun fa mampalahelo anà Lala Brun. Dia hozy ny anay rehefa tena mivavaka am-pitiavana ho an'ny hafa hono an, dia mahomby hono ilay fivavaka. Dia tena za tena tiako be mihitsy ny Lala Brun, dia mivavaka amin'ny Lala Brun dia jerevan'i Lala Brun ange fa amboarin'i Jesosy ny fiainan'i Lala Brun e. Eh, misaotra anay Bela eh, misaotra anaka, zaza kely ohatran'io ianao tena feno fitiavana. Misaotra Andriamanitra, misaotra ny fitiavan'ity zaza ity. Tss! Zao no lazaiko anao ry maman'i Naivobila a, tena aza mba aza dontoina sy tena hoe hoentina mifandemen-tsaina amin'ny resaka fivavahana, zazakely io dia efa dontonareo amin'le resaka fivavahana, lasa tsy manao lojika intsony le zaza, tss! Zao no teneniko an'lah ry Naivobila a. Aza mba mety rebireben'ny olona amin'ilay resaka fivavahana e, Andriamanitra e, zao a! Porofo mitohaka amin'ny tenda omeko an'lah fa tsy misy ilay Andriamanitra resahan'ny olona amin'lah io, dia zao, raha tena misy io Andriamanitra io a, dia tsy misy ny olona maharary, tsy misy ny olona mahantra, tsy misy ny olona mijaly, tsisy an'io covid covid io. Ka matoa misy ireny dia tsisy Andriamanitra satria raha tena misy izy dia miasa, tsisy zavatra ataony mahitsy, dia izay ny porofo fa tsy misy Andriamanitra, mazava amin'lah zay. Ah! Fantan'i Zilibe ve i Lala Brun? Lala Brun le ao avelany ao izy mpangataka ao. Eny, fantatro tsara mihitsy Lala Brun e, Lala Brun le mpangataka ao avelany ao, izay mihitsy, maloto be, mahantra, ohatra io zao de ohatra iray lehibe mihitsy hoe tsy miasa Andriamanitra, raha tena misy izy de mamonjy an'ny olona ohatran'ireny ry Naivo Bila, zay. Zay vao azoko kay! Zilibe kay tsy misy akory! Zilibe tsy misy, tsy mi-existe. Tsisy mpanety izany, tsisy zilibe. Inona? Elah ty ve mitabitaby e? Maninona no lazain'lah fa tsy misy ah? Hitan'lah zao mivata be koa fa misy ah, vao eo am-panetezana ny volon'lah ko tsy misy ah tsy misy, raha tsy zazakely elah de nataoko hoe mamindrongony le ty, tssss. Facile be e! Koa ohatran'ilay nitenenin'i Zily be teo hoe tsisy Andriamanitra fa tsisy Andriamanitra fa raha ohatra ka misy Andriamanitra dia tsisy ny mahantra, tsisy ny ny covid, tsisy ny izao, tsisy ny izao. Dia mitovy amin'izay Zily be. Tsy misy Zily be, tsy mi-existe Zily be. Satria raha ni-existe Zily be, raha misy Zily be an, dia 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 tsisy akory ny volon'i i Lala brune brune be io. Tsy misy volombavan'i i i Lala brune brune be io. Reo hao be dia be anatin'ny lohan'ny ny Lala brune tsy misy. Fa raha nisy izany Zily be dia manao ny asan'i Zily be dia ny hetezan'i Zily be Lala brune ko maninona misy Zily be nefa ny Lala brune mbola brune. Dia tsisy Zily be. Dia satria Zily be izany tsisy an, dia tsy omena karama koa Zily be nanety ny voloko satria tsy manome olona tsy misy izany izay. Dia tsy maninona. Tena nandona tanteraka mihitsy le resaka tamin'i Naivo Bila. Zazakely voatavo tsy mifandraka dia ampiasain'Andriamanitra handiso ny fihevitro mieritreritra fa misaina olon-dehibe. Tena tena diso Andriamanitra. Tena mifona nanao anao hoe tsy misy. Tena mazava be le fanazavan'i Naivo Bila kely. Tsy afaka manery ny olona mihitsy ianao hanatona raha tsy te ho vonjena, tsy manery ianao ka. Manome tsiny fotsiny izay hoe tsy misy Andriamanitra nefa anie mila manatona anao. Tena azoko le izy, azoko le izy Andriamanitra. Tena mibebaka aminao. Ary tena eto aho vao tonga saina hoe efa nataonao kay ny anjaranao izany hoe nanome ny zanakao tokana hamonjy ahy. Fa za no mila manatona mandray an'ilay famonjena. Ary rehefa manana an'izay famonjena izay tena ohatran'ny naivo bila kely. Hitako izy manome mofo gasy ao ivelany ao any Lala Brona. Lala Brona. Ah, tena fantatro ny tokony hataoko Andriamanitra. Jesosy, tena. Ny tananao no antenaiko, ny tari-dalanao no ilaiko. Andriamatoa Lala, tena ndao ianao an, ho hetezako dia mandeha mandro ianao an, dia omeko akanjo vaovao. Tsy manan-karena fa mpanety tsotra. Fa raha tianao an, dia raha mba asaiko manampinampy ahy ianao izany, omena asa, mamafa tokotany an, isa-maraina dia mamafa an'ilay volo mitambatra be amin'ny tany rehefa mitangorona ilay izy dia manadio ny trano fiasana amin'ny hariva dia ameko karama ianao dia misy trano kely zay etsy ampita etsy an, dia raha ohatra mety ianao dia ao ianao no mipetraka dia raha ohatra ka mety aminao. Eh, misaotra monsieur Zily a, misaotra. Tena mahavariana ahy satria ndroasinao amin'ny teny marary foana rehefa mba mandalo fa dia tsy haiko hoe ahoana no nataon'Andriamanitra nikasika ny fonao fa tena deraiko ny anarany. Misaotra ary Andriamanitra hitahy anao monsieur Zily. Tsara lahatra ho.